Mbola eto amin'ny tribunal Crown Court Southwark ihany misy anay, dia hilaza vaovao aminareo aho. Inona izany ny vaovao? Tsotra fotsiny. Voalohany indrindra aloha, misy restriction reporting ity dossier ity, izany hoe misy interdiction de divulguer les informations. Misy zavatra maromaro izany tsy azo avoaka ao anatin'ilay dossier. Noho ny antony inona? Secret d'instruction, fa tsy resaka hoe personnalité publique le concerné na hoe misy raharahian'ny olona ny Andry Rajoelina na Madagasikara. Faharoa, mbola mandeha ny fitsarana, izany hoe tsy tapitra ny fitsarana, tsy tapitra ny raharaha, mbola misy fanadihadiana be mihitsy mandeha manodidina an'ity raharaha Gamsfield izay hitazomana ny Romy sy Tabuteau ary mety hahavoasarika ny Andry Rajoelina sy ny naman'izay. Tsy ho afaka hijanona ela be miaraka aminareo, fa ny vaovao izay afaka teneniko ihany no teneniko sy ny fanazavana kely mikasika an'izay procédure britanika izay. Raha tsarovintsika izany dia tratra ambodiomby nanao extorsion ana fonds tamin'ny Gamsfield, Romy sy Tabuteau. Rehefa tratra ry zareo dia voatazona, voasambotra avy hatrany ary dia nalefan'ny zareo any am-ponja. Amin'izao tsika miteny izao dia mbola any am-ponja izy anankiroa ireo. Mbola any am-ponja izy izany. I Romy dia nanao plaidoirie nilaza fa nolaviny ny fiampangana azy. Ary ny vaovao izay henontsika nandeha tamin'ny Africa Intelligence dia diso, fa tsy marina ny hoe niaiky indray izy fa coupable. Eo izany ny zavatra voalohany tsara hamarintsika, ary io zavatra io dia na dia ataoko hoe misy an'izay restriction reporting zay dia tsy maintsy ahitsitsika eo amin'nivony opinion publique, fa satria mampiova zavatra be dia be mihitsy ny hoe plaider coupable sy ny tsy mi-plaider coupable. Zay izany tsara ahafantatrareo. Ny an'ny Tabuteau dia mbola plaider coupable ihany izy ary mbola maintenir an'izay plaidoirie coupable izay. De toute manière, tsy afaka miverina amin'ny teniny izy. Dia ireo anankiroa ireo izany aloha tsy miova, fa tsara fantatrareo hoe ny dikan'izay hoe mi-plaider coupable izay dia mandeha izany ny fanadihadiana rehetra ilazana fa mitombina ny fanenjehana ny Romy, mitombina ny fanenjehana ny Tabuteau, mitombina ny fitazomana azy ireo any am-ponja. Dikan'izay koa dia izao, hiezaka izany Romy hanala ny tenany hoe tsy zahako io fa iananina, tsy nanao an'io aho fa izao no nataoko, tsy izao izao izao, ary izay ilay lazaiko hoe ao anatin'ny secret d'instruction ary mandeha amin'ny 6 février ho avy izao 2024 ny débat. Ny fiantsoana ny Andry Rajoelina sy ireo olona sivy hafa izay voalaza tany Madagasikara dia nazahoanay valiteny hoe mbola ao anatin'ny secret d'instruction. Ny zavatra ny confirmena taminay izany teto dia hoe tsy niova ny plaidoirie an'i Romy fa mbola mi-plaider coupable izy. Dikan'izay dia hiezaka hanadio ny tenany izy ary ny prosecuteur kosa dia hiezaka ny hanaporofo ny culpabilité-any. Zay zany ny zavatra hitranga amin'ny 6 février. Eo anelanelan'izay dia mbola misy ny instruction, misy ny enquête, misy ny complément d'enquête sy ny témoignage be dia be, à charge ou à décharge, izay ho ataon'ny andaniny sy ny ankilany. I Romy hiezaka hitondra témoin à décharge, ny andaniny kosany hitondra témoin à charge. Anisany ozy izy angamba ao anatin'izay témoignage à charge izay ny antony nandefasana na namoahana an'ireo olona 10, nampiantsoana an'ireo olona 10 hanao témoignage ireo. Raha ny procédure aty Angleterre dia obligatoire ny témoignage, zany hoe tsy hoe facultative. Raha te hitémoigner ianao dia mitémoigner, fa tsy te hitémoigner ianao dia tsy mitémoigner. Fa raha tsy maintsy mitémoigner ianao dia tsy maintsy alaina hoe inona ny témoignage-nao. Raha ohatra ianao izany ka ilain'ny fitsarana dia tsy maintsy ianao mitémoigner. Fa amin'izareo zava-dehibe izay zavatra ary tsy mahazo mandainga. Misy koa ny témoin izay possible mivadika mise en cause rehefa hita ohatra hoe izy ny tena na tompon'antoka tao anatin'ilay izy, fa ny teny le defender ho zao zao zao. Tsy afaka manome information betsaka fa ny procédure fotsiny izany no hazavaiko, hoe rehefa miplaider coupable ny anankiray ary miplaider non coupable ny anankiray, nefa izy anankiroa miara-tratra teo ambodiomby tamin'ny affaire mitovy, dia lasa témoin ilay anankiray, lasa témoin contre ny anankiray. Tabitao izany amin'izao hatreto dia lasa témoin à charge ny Romy. Dikan'ilay hoe témoin à charge dia voatery izy izany hitémoigner contre ny Romy, voatery izy izany hitsangana vavolombelona handetika ny Romy. Etsy andaniny dia miezaka koa izany ny fitsarana sy ny National Crime Agency, izay mitovy amin'ny Bianco any Madagasikara, fa resaka crime rehetrarehetra sy ny corruption rehetrarehetra no iandreketany, dia hiezaka ry zareo hitady ny porofo rehetra sy ny témoin rehetra sy ny élément rehetra ilazana fa nisy tokoa ny crime izay anenjehana an'ireto olona ireto. Ary eo izany ny mahatonga antsika manina moa ty mieritreritra hoe nisy désinformation nalefa tamin'ity dossier ity, ka mody natao hoe ny plaider coupable Romy, dia amin'izay dia hoe plafonné teo amin'ny Romy izany ny culpabilité. Raha ohatra izany tena ny plaider coupable Romy dia tsy hivoaka mihitsy ny marina ary tsisy fanadihadiana lalina hitohy, fa dia vitany hoe firy izany ny sazy zareo, mahazo un tiers de la peine ny andaniny sy ny ankilany, dia vita. Fa amin'izao izany dia misy zavatra hitranga, mais c'est dommage, mbola amin'ny février izany zavatra izany, fa mandra-pahatonga an'izay hitantsika tsara hoe inona ny mampihazakazaka ny Rajoelina hiezaka tsy témoigner amin'io zavatra io, satria possible izy témoin hivadika defender na témoin mivadika inculpé. Izay ny vaovao avy aty à Londres. Apartao ilazao ny olona rehetrarehetra, ianareo rehetra izay aty amin'ny Londres sy ny manodidina, amin'ny 6 février tsika izany ny fanao fotoana eto indray. 50 ny isantsika tamin'ny farany teo, amin'ity tsy fantatra hoe firy fa mety ho maromaro ihany. Dia mandritry ny 2 semaines ny procès amin'izay fotoana izay fa tsy ray andro. I hearing ny anarany, débat zany, dia amin'io ho antsoina tsirairay eo daholo izay olona rehetrarehetra, de près ou de loin, afaka manaporofo an'ity crime de corruption natao tamin'ny James Field ity. Izay zany ny vaovao. Izay zany ny vaovao, fa dia misaotra antsika rehetra nanaraka, dia hitako hoe nahafinaritra anareo le fitetezana, inona moa ty, fitetezana. Fa. Tourisme kely nataoko teo dia andefandefasako sary sy vidéo ohatran'izay ihany nareo mba miala amin'ny mahazatra hoe zavatra mahasosotra foana sy zavatra ataontsika hoe mampalahelo sy mahasorena foana ny fampizarana, fa dia mba hizara zavatra mahafinaritra koa izay ary fa dia misaotra antsika, dia makahery ny rehetrarehetra. Ay, misy adino. Ho antsika rehetra izay ao Paris dia misy conférence izay ho ataonay amin'ny sabotsy ho avy izao ao amin'ny, oh mince, aiza le adresse? Mila jereko kely indray re tompoko le adresse io. Eo amin'ny 13e. Oh mince. Ato anatin'ity téléphone anankiray ampiasaiko ity kay le adresse. Bon, alefako eo ny invitation fa amin'ny sabotsy 2 novembre, 2 décembre isika eo amin'ny Paris 13e, manomboka amin'ny 11 ka hatramin'ny 3 hariva, hanao conférence mikasika ny élection. Mbola afaka resahantsika ao ihany ity resaka Romy ity satria resaka misy ifandraisany amin'ny élection, ary hitantsika mihitsy fa tena mandrovi-tsy zareo ao Madagasikara. Samborina daholo izay olona rehetrarehetra niezaka nakana an'ilay élection, samborina daholo izay olona niezaka namoaka ny porofo, samborina daholo izay olona rehetrarehetra niezaka nanakana ny zandary, ny polisy, ny armée izay miezaka miaro ny vahoaka. Dia amin'ny sabotsy izay izany fotoana alefako ny annonce, dia tongava daholo. Somary vitsivitsy ny toerana fa mila misoratra anarana mialoha izay ho avy. Fa tsy maninona fa dia ataontsika izay hahombiantsika rehetrarehetra ao amin'ilay toerana na kelikely ary. Mandra-pihaona.